Am-pitiavagna sy am-pagnajana ny tsy fôrako am tokantragnontsika tsiraikaraiky ho anareo vahoakan'i Antsiranana izay mamiko. Akory aly aby e! Eto antsika niany miafaraparany ny taono 2025 ty, ken tsy maintsy hitafatafa aminareo ny tegnako agnambarana ino ny zava-bitantsika nandritra ny aroe vôlagna niasana zay. Ny raha mahafinaritra aloha de manomboka hipody amin'ny maha Diego ny Diego antsika e! Maromaro ny raha narignina teto, indrindra fa tato tamin'ny tragnoben'ny community fa eran'ny tanàna igny. Fa manomboko hitahitanareo izy agny, fa ko manomboko mipodipody tsimoramora amin'ny laza zay nagnombilantsika ity Diego ty. Ankoatra zegny hitantsika ny lalagna amin'ny tampon-tanàna aty, maromaro ny robadrobaka agny amin'ny Cotisse, lalagna Ambalavola, Jerosalem, amin'ny Hotel de la Poste agny, amin'ny port ambanimbany agny, ary maro ny fikasana izay efa nataonay fa tsy nety nahitana financement, mihezaka zahay hagnamboatra i raha jiaby zegny, route de l'université, la cime, rue de la prison, rue Vengeur, rue Castelnau, zegny rue Frepel, zegny aby ny lalagna tokony amboarina eto an-tampon-tanàna n'Antsiranana. Fa ny programme Padev-tsika, zay kivikivy marigny nandritry ny taono igny zegny ny AFD taminazy io, narigny an-tena navy, Tsy nisalasala ny nagnatogno navy ta Diego Suarez tamin'ny semaine ambony igny, namerigny compte jiaby zahay, nagnampody compte jiaby ary ni-valider fa tsy maintsy hanomboko hiasan'ny Padev deux eto an-tampon-tanànan'Antsiranana amin'ny 2026 ho avy io. Ny lalagna izay ambarantsika eto fa indrindra ho andreo Manongalaza agny, lalagna goudron roe agny. Agny amin'ny tragno mora agny, ary amin'ny rue Général de Gaulle, rue Frepel, rue Bionioski, agnamboarana lalagna selon programo tamin'ny AFD zay atsika no namolavola izy tamin'ny taono 2000 fin 2023 2024 no nagnanaovana an'zegny ny canal-na rano faharoey ialana dobon-drano eto an-tanàna eto. Zegny aby ny asa madinidiniky tokony ataontsika eto fa ny tena tadiavina ipodiana ny reharehany io secret-ny io amintsika eto ka zahay ato am commune ato indrindra fa ny ben'ny tanànanareo tsy hagnambela io orinasa io ho potiky, tsy hagnambela io orinasa io hifody. Ary tsy maintsy hagnampy ity fanjakana amin'ny fanavaozana ty, zay efa nikoragninay fa tsy maintsy mba mitady lalagna izahay eto amin'ny commune fa tsy hiambigna miana fo mba mitady mba hagnaregnatsika ny rehareha io secret io sy ireo mpiasa ao zay tsy nisalasalanay nikoragna amin'ny AFD ndraiky ireo io mizaha solution mizaha vahaolagna ireo agny fa Ireo mpiasan'ny Secren aloha dia tsy ambelan'ity commune urbaine Diego Suarez ity hipotika eto. Zegny ny lava zegny ny fôky ry havagna aby fa amizeo ankatoko ny famaragnana an'ity taono 2025 ity, ho loso igny, ho loso taono 2025 ity. Ke ho avy ny meva fa miry mitrangatranga ry lohany ity taono 2026 ity. Ke ny tegnako eto ma ben'ny tanàna za dia mirary soa ho an'ny tsiraikaraiky agny an-tokantragno agny. Enga anie ity taono 2026 taom-baovao ity mba hitondra raha vaovao marigny, hitondra izay fandrosoana tokony tadiavintsika. Eto an-tampon-tanànan'Antsiranana kay ry havako aby mirary soa ary samia aby antsika magnano fety sambatra amin'ity faran'ny taona zio io ke ho takatra ny taom-baovao antsika jiaby ho taon'ny zina ho taon'ny feno fahasambarana magnatriky ny sitraka tompoko magnatriky ny teligny mankasitraka.